Matsimpana etinineny Ratovelo Jacqueline. Ary aoka napaka omponareo ny fiadanan'i Kristy, fa ho amin'izany no niantsonanareo tena iray, ary aoka ho feno fisaorana ianareo. Amen. Ivavaka isika tompoko. Tsy mety mangina ny fomampananay ry Andriamanitra raina izy any an-danitro, satria fantatray loatra fa ny famindramponao, ny fitiavanao sy ny fahasoavanao irery ihany no manenika ny fiainanay iray manontolo. Saotra betsaka indrindra ihany koa tompo, satria izahay neny mbola tafajoro toy izao dia no ianao ianao no tsy mitsahatra mandefa ny anjely masinao itobo manodidina anay tsirairay avy, na andro na alina, dia tsy mba manatahotra izay satria tsara piahy sy piaro ny fiainanay. Makasitraka indrindra ihany koa tompo na nasitrana ny aretinay rehetra ianao, na aretim-batana izany na aretim-panahy. Ary ankehitriny izay dia mbola velona hatrapamonjena, mbola nahatratra indray izao maraina vaovao izao ao anatin'ny fahasalamana tanteraka, dia mbola afaka hivavaka aminao, handreny hafatrao, hanampianatra anay, hanitsy lalana anay, ary koa ampitombo finoana anay. Koa mba meteza Jesosy malala na dio anay amin'ny fahotanay rehetra, mba tsy hisy intsony sakatsakana tsy hahafahanay mandre tsara ny teninao. Dia aoka koa ny fanahy masinao tompo, hanampy anay hitahiry ny afatra omponay, ho ampiarinay eo amin'ny fiainanay, ary koa ho ampaherezinay ny manodidina anay. Dia mitenena tompo fa efa vonona izahay andre ny teninao. Amin'ny anaranao masina sy manan-kera avy any Nazareta Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Dia mbola faly miarabantsika mpianakavy ny finoana rehetra ry havana amin'ny anaran'ny tompo, ary faly ihany koa manonona ny fahasoavana ho mba-piadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika, ary mifampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Ny teny izay angalantsika fampaherezana ry havana dia izay hitantsika eo amin'ny bokin'ny Timoty voalohany, toko 4, ny andininy 4. Mivaky toy izao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony teny. Fa ny zavatra rehetra nataon'Andriamanitra dia tsara avokoa, ka tsy misy tokony ho lavina raha raisina amin'ny fisaorana. Amen. Zany andiny soratra masina foy izany ry havana no angalantsika vatsim-panahy indray amin'ity maraina vaovao ity. Fantatsika tsara tokoa fa Andriamanitra no tompon'ny fahalalana sy ny fahendrena faratampony, ary ny fahefany koa dia manerana izao tontolo izao. Ambaran'ny bokin'i Isaia koa aza fa Andriamanitra dia Andriamanitra mahery, mahagaga, rainy mandrakizay andrin'ny fiadanana, ny fanafahana dia eo antsorony, ary ny fahefana feno dia eo ampelantanana. Ary tsy izany ihany fa Andriamanitra koa dia endry, be fitiavana, sady be indrafo. Noho izany dia tsy mahagaga ry havana raha tsy nisalasala mihitsy ny tompo nampidina an'ilay zanan'ilay tokana tetỳ an-tany mba hiara-ny fahoriana faratampony. Eny hatramin'ny fahafatesana mihitsy aza, satria maty novonoina teo ambony hazo fijaliana anie Jesosy, ka dia nilatsaka teo ny rano mba hamonjena antsika tsy azahoantsika fahamelan-keloka ihany koa. Ny anton'izany rehetrarehetra izany dia tsy inona fa te hiala nenina farany amintsika ny tompo ry havana, mba tsy tia misy ho very tokoa mantsy isika na dia iray aza, fa samy andova ny fiainana mandrakizay. Hoy Jesosy any amin'ny Jaona toko 10 ny andininy 13 manao hoe, izao sy ny ray hoy izy dia iray ihany. Noho izany ny tanjon'i Jesosy Kristy izany dia mitovy amin'ny tanjon'Andriamanitra koa. Samy te hamonjy sy hanafaka antsika rehetra mba tsy hisy ho very isika na dia iray aza. Ary teo anatrehan'izany baikon'ny iray izany dia tsy mba nandana nononona mihitsy Jesosy ry havana. Eny fa na dia tsy maintsy hiala sy andao ilay fahatsarana sy fiadanam-be dia ho anilan'ny iray ny azy izy. Zany rehetrarehetra zany dia azo hitarafana sahady ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavan'i Jesosy Kristy antsika. Kanefa na izany aza dia tsy tokony koa isika hanatena fitahiana sy fahasoavana avy amin'Andriamanitra foana eo amin'ny fiainantsika, fa indraindray koa mba mety homeny zavatra tena tsy heveriny saintsika mihitsy isika, mety zavatra tena mampalahelo sy mahavery hevitra antsika ihany koa no homeny antsika. Kanefa raha toy isika ka tena mahatoky fa Andriamanitra dia mpandahatra endry, dia tokony tsy ho kivy isika ry havana
fa dia ho raisitsika mandrakariva amin'ny fisaorana foana zay asehon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ary zany no ilazan'ny soratra masina ao amin'ny mpitoriteny toko 7 ny 1:4 manao hoe amin'ny andro mahafalo izy dia mifalia ary amin'ny andro mahaory mieritreretra. Zany hoe rehefa tonga ny fahasoavana, rehefa tonga ny fitahiana sy ny fahombiazana eo amin'ny fiainantsika dia mifalia misaoran'Andriamanitra. Fa rehefa tonga kosa ilay fotoana toa manjombona izay, misy fotoana toa tsy takatra ny saina mihitsy miseho eo amin'ny fiainantsika, toa miravoravo tanana mihitsy azy isika dia aleo aloha mandiny tena tsara satria tsy mitrangatranga foana eo amin'ny fiainantsika ireny zavatra ireny fa misy antony avokoa matoa nataon'Andriamanitra. Ny zavatra miseho anefa matetika dia mampalahelo satria rehefa sendra mandalo olana isika, raha mandalo sedra maiko dia tena vitsy amintsika tokoa ry havana no tonga saina sy andiny tena ka mitamy tena hoe inona Jesosy Kristy no nataoko ka nampalahelo anao, inona no nataoko tsy mifanaraka amin'ny sitraponao ka nahatonga izao zavatra miseho izao. Sao la nisy zavatra tsy fankatoavana teo amin'izay nataoko, na sao koa nandeha tamin'ny tsy fahamarinana sy tsy fahitsiana aho, sao koa tsy mba nahajoro tsara amin'ny mahazanak'Andriamanitra sy amin'ny maha-kristianina marina. Tsy navita tamin'ny tena toy izany tsika ry havana, fa tonga isika dia nanome tsiny olona na zavatra foana aloha. Ireny no nanilahintsika matetika mba ho tompona ndraikitra voalohany amin'ilay zavatra sarotra miseho sy tsy mahomby eo amin'ny fiainantsika. Ny antony dia satria adinitsika sy ataotsika tsaina angamba ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ohabolana toko 9 ny 1:4 manao hoe ny zavatra rehetra nataon'i Jehova dia samy misy antony avokoa. Ary marina tokoa ry havana fa tsy nisoa ihany tokoa anie no azontsika avy amin'Andriamanitra fa na dia ny ratsy koa aza mba omeny antsika. Ary matoa ireny nataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika dia sanatria tsy hanapotehany ny fiainantsika akory fa kosa mba hanitsiny antsika ary koa hanefeny antsika mba ho tonga olo-baovao isika. Ny tompo mantsy ry havana dia tena mahafantatra zay mahasosy mahatsara ho antsika tsirairay avy. Ary tsarovy koa fa zay tiany sy ekeny ho tanterahana dia tsy maintsy ho tanterahany fa tsy misy na dia iray aza afaka anakana azy na amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana. Rehefa tsapantsika ry havana ny fahatsoantsika dia aleo mibabokeloke, aleo mifona mangataka famelana, fanavaozana sy fanotsiana avy amin'ny fanahy masin'Andriamanitra ka tsy hiverenana intsony ireny zavatra nataontsika nampanahelo an'Andriamanitra ireny. Ny zanak'Israely ry havana rehefa teo anatrehan'ilay rano mangidy dia tsy nitsahatra ny monomonina na ny metsiny any Mosesy. Eny tena navita na metsiny an'Andriamanitra mihitsy aza hoe fa maninona izay no entina taty anefitra taty mba ho faty. Tena mampalahelo ry havana satria tsy takatra ny sain'ireto zanak'Israely mihitsy fa fihizaham-toetra nataon'Andriamanitra avokoa ny ireny mba hafantaran'Andriamanitra tokoa ny habeny finoana izy ireo azy. Ary tsy ny zanak'Israely ihany koa no izahan'Andriamanitra toetra toy izany fa isika rehetra zanany ihany koa dia zany toetra amin'ny fomba maro isan-karazany tokoa. Manara-maso ny fiainantsika tsirairay avy izy isan'andro. Dinihany avokoa ny fomba fiainantsika, dinihany ny fomba fanaontsika, dinihany ny lalakalehantsika, eny hatramin'ny fotsika tsy miloaka aza arahiny avokoa. Fantany avokoa noho izany zay zavatra faniritsika ao anatintsika ao. Ary dia izany indrindra no jereny hoe mba mendrika azo izany faniritsika be dia be izany ve ny fitondrantenantsika? Mba miezaka manao ny marina sy mahitsy ve isika? Ny toe-po sy ny toe-tsaintsika ve mba mendrika ny fitahiana sy fahasoavana avy amin'Andriamanitra? Raha miteny amintsika ny tenin'Andriamanitra hoe mieza mitady fahamarinana, mieza mitady fahamasinana, mieza mitady fahendrena, mieza mitady fihavanana amin'ny olona rehetra dia tena mba notanterahantsika koa ve izany tamin'ny fandeferana, ny fanetretena ary ny famindrampo kokoa. Tsarovy foana ry hava malala amin'ny tompo fa matoa ny tompontsika tsy mitsahatra ny mananatra atsika. Matoa izy dodona manala atsika ao anatin'ilay fatorana sy fahazaran-dratsy be dia be mahazo atsika dia satria efa atomotra dia atomotra ny farany. Izany hoe fotoana efa tena tokony hanehoan'Andriamanitra ny voninahiny izao. Fotoana efa tena tokony hanehoany ny heriny sy ny fahefany ihany koa. Saingy toerintsika amin'ny fahotantsika ny tompo dia tsy afaka miasa ry havana.
ary ataontsika foana ihany koa zay rehetra analavirantsika azy. Ny tompo anefa soa ry havana fa maro koa mandefitra amintsika mandrakariva dia tsy mitsahatra amin'ny mananatra atsika izy, tsy mitsahatra amin'ny manitsy atsika foana izy amin'ny alalan'ny teniny, satria tena sitrana ny areti-panahintsika ny tompo alohan'ny hatongavany anjely eny amin'ny rahony lanitra hitsoka ny anjomaro. Tiany ihany koa isika mba ho tonga olom-baovao ho feno fahatsarana alohan'ny anatrehantsika ilay fitsara-marina ndraisantsika ny valinasantsika tsirairay avy. Dia mba ho tanteraka amintsika tokoa ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny mpanompo izay efa nofidiko tsy mba riko, ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka didiko ihany. Dia ho tonga zanak'Andriamanitra marina tokoa isika, ho piray lova amin'ilay Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ilay tokana. Amen. Ivavaka isika ry havana. Faly sy ravo ny fomam-panahinay ry Andriamanitra tomponay sy mpanjakanay, satria na dia ratsy tsy tanteraka azy izay dia tsy mbola tofoto aminay tokoa ianao, tsy mbola niala taminay mihitsy ny fitiavanao. Anika dia tsy mety sasatra ianao Andriamanitra, fa mitady hevitra mandrakariva mba hamonjena sy hanafana anay eo amin'ilay toerana feno fahalotona, feno faharatsiana mitondra fandringananao anay. Makasitraka indrindra anao zay tompo malala amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao aminay ihany koa, ka tsy mba navelanao ho renoka atao amin'ilay torimasom-pahotananay izay, fa nifoazinao hatrany amin'ny alalan'ny fananaranao, ny fanitsiana maro isan-karazany ampandrenesinao anay isan'andro. Menatra sy mangahiay anefa izay tompo malala eo anatrehan'izany rehetra izany, satria be dia be tamin'ireny fananaranao ireny ane no tsy tanteraka tompo fa izay tianay sy mampety ny fiainanay ihany, zany no tanterahanay. Mamindra fo dia mamela heloka anay tompo malala amin'ny hamafisaponay, dia mifony mibabokeloka tanteraka eo anatrehanao koa, satria rehefa tojolana sy fahasarotana anie ny fiainanay tompo dia tsy mba mahay mandiny teny izany izahay, fa avy hatrany dia manome tsiny olona sy zavatra ho tompo nantoka voalohany amin'ny zavatra miseho amin'ny fiainanay. Ary indraindray aza dia diso hevitra tanteraka izahay hoe tsy tokony zavatra tsara foana ve nomen'Andriamanitra anay, fa tsy mba ho tsotra hatran'izany fizaham-toetra izany izahay. Koa mangataka aminao re tompo, ampio izahay amin'ny alalan'ny fanahy masinao, haiambina ny vavanay, ho malay miteny izahay, fa kosa azoto eritreritra sy andiny tena mandrakariva alohan'ny hanomezanay tsiny ireo manodidina anay. Ampio ihany koa izay fanahy masino, haiankatoa ny fananarana rehetra tonga eo aminay isan'andro, mba hanatsarahanay sy hanavaozana ny fiainam-panahinay, ary koa mba hatongavanay ho tena zanak'Andriamanitra marina, mba afaka hanehoanao Andriamanitra ny herinao sy ny voninahitra ao amin'ny fiainanay, ary koa mba hahatonga anay ho mpandova ny fanjakan'ny lanitra miaraka amin'ny Jesosy Kristy ilay zanaka ao lahatokana, tahaka miaraka aminao. Amen. Raiso ny tsodranomasina avy amin'Andriamanitra raitsika. Andriamanitra ny fiadanana ny ahamasina atsika samy ho tanteraka, ka rovona avokoa ny fanahitsika sy ny aitsika, ary ny tenatsika ho tanteraka, ka tsy hanatsiny isika amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika, matoky izay miantso antsika, sady izy ihany koa no hanefa izany. Ho tanteraka tokoa izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleluia. Amen.